Look at that. Oh, shit. Kind of safari. Fiatanan tompo foana no tononiko amintsika rehetra ny salama ny shalom. Hatramin'ny fara fofinainy ilay renin'ilay biby a dia niady hatramin'ny farany izy ho an'ny zanany. Niady izy, niady izy fa hitantsika ny zavatra nisy mampanahelo fa samy voafiravirana ny renina ny zanany a lanin'ny liona masika ny ambodi. Dia samy maty daholo zany, zay le kisary hitantsika teo mampanahelo le izy. Ny tiako ambara amintsika de hoe biby ny hitantsika iny a, biby biby a fa niady hatramin'ny farana izy a tsy nafony mihitsy ny zanany. Eo amin'ny fiarahamonina zay isintsika nefa dia be da be mihitsy ny trangam-piainana efa hitantsika sy retsika. Zaza misy manary anaty sase a, eny atatatra, any anaty kony a, sy ny sisa be da be. Tena mampanahelo a, mahavita zavatra isika olombelona, tena mahavita zavatra isika olombelona. De lasa ny saina mametra-panontaniana hoe inona ireny antony zany a, be da be mihitsy ny mety ho antony zany a. Ao ireo lehilahy zay mitsokadidy a, tsy mandray andraikitra, ny vehivavy koa tsy de ho responsable. Ny fiarahamonina koa fantatsika fa mpanameloka sy enjana be ny fiarahamonina amin'izao a, mpitsaratsara zany contexte rehetrarehetra izany sy ny ankoatran'izany a mahatonga ny hoe lasa manadino manary ny etre chere indrindra amin'ny fiainantsika isika olombelona. Raha vakitsika nefa ny baibola Isaia toko fasivy ambe fapolo andiny fahadimy ambe folo de zao ny voasoratra hoe mety manadino zananinao ny ve ny vehivavy ka tsy amindra fo amin'ny zanaka naloaky ny kibony, eny mety manadino ihany izy. De izay le zavatra nyresantsika be da be teo hoe tsy responsable sy ny sisa be da be. Fa iza kosa hoy a iaho Elohim amin'ny alalan'ny mpanompony a Isaia mpaminany dia tsy manadino anao. Ka ny afatra de tsotra be hoe raha tianao a mba te ho responsable ianao eo amin'ny fiainanao dia manaika ny filazantsara, manaika ny ateraka indray. De amin'izay a contexte izay Andriamanitra tsotoa mihitsy no midina eo amin'ny fiainanao a. Ka rehefa midina eo amin'ny fiainanao izy dia mandray an-tsehatra ny responsabilité izay tsy zakatsika. Averiko tsara hoe midina an-tsehatra eo amin'ny fiainantsika izy a, ary izy no mandray andraikitra ny responsabilité izay tsy zakatsika ao anatin'ny pression manindry sy mety hiteraka fahoriana ho antsika ety amin'ity zao tontolo izao ity. De miara-miasa amintsika izy, miasa amin'ny alalantsika izy a ao anatin'izay hoe mandray responsabilité izay. Zay ny afatra fa mino a fa voaray anao a ny famarinany soratra masina nampitaina ho anao anio indray tianao a Jesosy.